Olo ity antsika ao anatin'izay sehatry ny zavakanto izay ny vaovao notanterahina androany tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina ny fifaninanana dihy izay nokarakarain'ny klioba Dih'Art saika tazana teny antoerana avokoa moa ny mpandi mpiangaly izay tontolo izay manerana ny lafivalon'ny Nosy. Totosa androany tontolo andro ny hetsika fifaninanana dihy andihan'ny faharoa izay karakarain'ny klioba Dih'Art. Misy 17 ireo mpandray anjara tamin'ny fifaninanana ary saika manerana ny lafivalon'ny Nosy avokoa izy ireo. Araka ny fanazavan'ny tompony andraikitra avy ao amin'ny Dih'Art moa dia tsy tokony onona amin'ny dihy fotsiny ihany ny olona rehefa hanao ity taranja iray ity, fa tokony hanao fifaninanana tahaka izao ka amin'izay fotoana izay dia afaka mahazo isa ary miakatra girady ny mpandihy. Misy koa tsy telo moa ny fifaninanana ka ao ireo kely indrindra ary ao ihany koa ny zokiny. Maro dia maro tokoa ny mpandray anjara, natratra amin'ny 110 couple no mandray anjara tamin'ny dindran'ny tompoko ity, ary mpandihy avy any amin'ny lafivalon'ny Nosy, izany hoe solotena avy any amin'ny faritra, dia tonga daholo nanatrika an'ity deuxième grand prix de Madagascar ity. Ny zavatra mitranga androany dia compétition nationale avokoa. Izy io dia misy classe d'âge rehetrarehetra ary manomboka hatrany amin'ny ankizy kely efa taona izay ataonao hoe izay efa ampianjara amin'ity compétition nationale avokoa ity. Ary ny classe d'âge rehetra moa mazava ho azy dia misy miaraka amin'ny série izay misy ihany koa deux danse, trois danse ary cinq danse. Tena mbola noho izahay satria raha fahavotrihan'ny mpandihy ireo danseur dia tena mahafinaritra tokoa, ary ny fahavotrian'ireo danseur ireo no manome anay hoe hikarakara ary azoto an-trano hikarakara. Ary ity ihany koa moa androany mbola misy open ihany koa, izany hoe somary misokatra bebe koa amin'ny open ihany koa izahay amin'izao ny danse sportive amin'izany hoe niveau ambonimbony kokoa mba hiatrehana fifaninanana iraisan-pirenena. Araka ny nambaran'ny klioba Dih'Art hatrany moa dia efa manomboka mahaliana ny malagasy tokoa ny dihy amin'izao fotoana izao. Ny tena mahavelom-bolo hatrany ireo mpampianatra dihy dia ireo ankizy mbola kely dia efa mitia mandihy sahady. Miezakaraka izany ny klioba Dih'Art ampivoatra hatrany ny sehatry ny fandihizana ka hanokatra klioba an'i Diego Atsoatsy ary koa hisokatra amin'ny sehatra iraisam-pirenena.